Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafalinina indray ary nanoloranao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'ny 3 andro manaraka dia mijanona mafampana hatrany aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Any amin'ny sabotsy any indray no tombanana miverina somary mangatsiaka aty amin'iny afovoantany manontolo iny, raha toa ka mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina dia aty amin'iny manodidina ny Maroantsetra sy Antalaha iny no misy orana tandrifin-drahona kely. Torak'izany ihany koa mandrahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana, mitoetra ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny atitaniny Atsimo Andrefana, tapany avaratry ny Anosy mahazo ny faritra Ihorombe iny sy ny ilany andrefan'ny Haute Matsiatra. Ny ankoatr'izay kosa aloha dia saika ny masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ilay orana miatoato aty amin'ny Antalaha sy Maroantsetra aty, somary midatra kely aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo izay orana izay, mandrahona hatrany aty amin'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana, mety hisy tandrifin-drahona kely manamorona ny morontsiraka, ny Ampanihy sy ny faritra Androy aty. Ny ankoatr'izay kosa dia mbola mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Aty atsinanana kosa mihoatra 31 degré celsius izay maripana mafana indrindra izay, 33 degré celsius raha manerana ny nosy no jerena, mafana indrindra Maevatanàna, Antsohihy ary any Mahajanga any. Toy ny toetry ny andro ho an'ny zoma kosa indray dia efa manomboka mitoetra tsikelikely ny tsokan'ny alizay, mandrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy aty amin'ny Alaotra Mangoro aty, ahitana orana avokoa, izany hoe orana miatoato aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo sy Ambatosoa, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty. Any andrefana kosa dia mibaliaka ny masoandro. Maripana ho an'ny zoma manodidina ny 20 19 ka hatramin'ny 20 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, efa ahitana filatsahana kely izay maripana izay. Ambany ihany koa ny ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 34 amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Mandrara 35 kosa aloha mafana indrindra raha ho an'ny zoma dia any Mahajanga no ahitana izay. Manana ny toetry ny andro ny tontolo andron'ny sabotsy, manomboka mitoetra tsikelikely ny tsokan'ny ala izay amin'ny ankapobeny, somary mandrahona hatrany aloha izany ny ilazan'ny afovoantany, misy orana aty amin'ny tapany atsimo Sava sy Ambatosoa, Analanjirofo aty, torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia misy orana aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Any ankoatran'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy, manodidina ny 19 ka hatramin'ny 20 hatrany aloha mafana indrindra raha ho an'ny afovoantany, morontsiraka atsinanana 23 ka hatramin'ny 25, aty andrefana kosa 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Mafana indrindra moa dia 34 degré celsius any Mahajanga. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.